anareo any ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana fa amin'Andriamanitra ray sy Kristy tompontsika amen. Any tompo ny fanjakana lo hevitra moa zany amin'ity volana ity ary ao anatin'izao alahady ny sikolady anivon'ny fiangonana fitsikeminy zao no akatsika ny Toriteny dia ny Lioka toko 7:10 araka izay novakina tamintsika teo. Ndery avana mba hojerentsika ny andininy 7:10 manokana hoe ny andininy 7:10 amin'ny Lioka toko 7:10. Ovakitsika miaraka amin'ny aran'i Jesosy manao hoe de niantso folo lahy tamin'ny mpanompony izy ary nanome azy farantsafolo ka nanao taminy hoe mandra-to mandra-pihaviko. De niantso folo lahy tamin'ny mpanompony izy ary nanome azy farantsafolo ka nanao taminy hoe mandra-to mandra-pihaviko. Lay andrian-dahy moa ndresahany eto hoe lasa nandenaka ny tany lavitra lay andrian-dahy ody zao fanoharana moa ndresahany eto lasa tany izy mandray fahefana dia avy eo izy veriny fa alohan'ny andianany dia niantso folo lahy izy andeha ho any tany lavitra ilazana ny Jesosy Kristy zany ilay handeha ho any an-danitra ary tsy maintsy verina indray ka hijery zay fomba nentin'ny olona nampiasana ny talenta zay nomen'Andriamanitra azy. Amin'ny tompony fanjakana Jesosy Kristy no mpanjaka ary zay no anarana ny teny eto Jesosy mpanjaka no miteny amin'ny olona niantso folo lahy izy lazana re olona mpianatry ny tompo zany re mpanampon'Andriamanitra zany lay nomena farantsa ka nanao taminy hoe mandra-to mandra-pihaviko. Zavatra telo liavana azitsika resina amin'izany. Jesosy Kristy mpanjaka dia tsy mba mizaha tavan'olona, tsy mba mizaha tavan'olona io Jesosy Kristy mpanjaka io. Niantso folo lahy izy ozy nanome azy farantsafolo. Raha ny tena dikany zao hoe niantso folo lahy izy ka samy nomeny farantsa folo avy. Tsy nanao zara-miankana zany lay andrian-dahy, samy nomeny farantsa folo azy. Any amin'ny Matteo toko 10:20 any dia misy tantara mitovitovy amin'izao ny hoe ny fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny olona anankiray andeha ho any tany lavitra dia niantso mpanompony izy dia hoe misy nomeny an'izao, misy nomeny an'izao araka ny fahaizany avy nomeny talenta. Dia rehefa miverina izy dia hoe ampamoay hoe aiza daholo ny talenta zay nomeko anareo, tataka izany le tantara eto. Niantso olona folo ndray izy eto nomena farantsa na nomena talenta famezam-pahasoavana farantsa folo avy. Lay farantsa tsy hoe zavatra kely akory zany anaram-bola moa zany. Farantsa raha ny dikany dia hoe mitovitovy valera amin'ny denari 100 any zany farantsa ray zany. Zany hoe ny denari ray dia karaman'olona anankiray ao anatin'ny firy andro, anatin'ny ray andro, karamana mpanao isan'andro zany lay mpiasa iny tsara iny. Dia eo amin'ny denari 100 zany ny valeran'izany farantsa zany, farantsa anankiray. Ka nomeny farantsa folo lay olona folo, samy nomeny araka ny maizy azy avy. Tsy nomeny hoe sasany nomeny kely, sasany nomeny be fa tena nomeny mitovy izy rehetra ireo. Ry havana milalo amin'ny tompo, afaka ampitomboina tsara zany io farantsa io. Vola be ihany zany raha karaman'olona 100 andro ampitomboina folo, firy zany? 10 andro. Betsaka ihany zany ampitomboy ka tsy mijery ny valerantsika eto fa mijery hoe nomena vola ianao, nomena talenta ianao, ampitomboy zany. Fifampitokisana na tonga zao fetsika zao andren-dahy zao
nomeny avokoa nataony zara mitovy ho an'ny mpanompono ka tsisy laza tompo kely loatra nomenao nendrianina betsaka eto no ahatsapana ry havana fa io Andriamanitra io itombotsika io tsy mba manao zara miangatra na mizaha tavan'olona tsy zany io Andriamanitra nomeny avokoa ny tsirairay avy le any matetika fa 2 moa dia misy ny fizaranany hoe samy nomeny talenta araka ny fahaizany avy ozy izy any amin'ny toko fa 2 andininy fa 10 nomeny talenta mifanandrify amin'izay tokony ho azy zany hoe misy olona nanana fahaizana manantraikefa dia nomeny vola bebe kokoa ary misy meny kelikely kokoa araka ny fahaizany avy ny ambara amin'ny fahaizana matsy amin'izany dia ny hoe traikefa hoentinao mitantana vola be na tetikasa sy ny sisy fa eto afandray ny tantara fa nomeny mitovy mbola fahatokina koa zany any matio izy dia milaza ny hoe arakaraka ny vola nomena azy ampitombona arakaraka ny kely dia mitombo koa iny lehibe mitombo ihany koa izy eto dia afaka ampitombona avokoa farantsa 10 zany aveo vo misonitra tsikelikely zany moa ry avana fitantanana zany aleo mitantana kely dia aveo manino mia lehibe zany dikan'ny valareto men'Andriamanitra talenta avokoa isika tsirairay avy men'Andriamanitra talenta isika io la ifamezam-pasavana resahana eto ka ampiasainy zany tsy mizaha tavan'olona nataony mitovy avokoa samy afaka mampitombo ny talenta ny tsirairay avy ina ry havana ny hafatra azika resina amin'izany ianao izaho isika ilay olona folo nomen'Andriamanitra fanomezam-pahasoavana nataony mitovy aza mba komplexé amin'izany hoe ry anina mahay be ohatrao ry anina ohatrao nomena ianao ampiasao fa aza mitsara an'Andriamanitra hoe za Andriamanitra dia tsy mba nomenao ninninina inona moa zay izaho nomeny tompo ianao ilaina ianao matoa nomena mahatoky ianao ny tompo matoa manome anao famezam-pahasoavana fa ny faharoa ry havana dia zao Jesosy Kristy mpanjaka io dia maniraka atsika hiasa io maniraka atsika hiasa io hoy voalaza etiny hoe mandra-pahaviana ozy izy mandra-pihaviko zany hoe tsisy fetra zany mandra-pahatonga ny tompo miverina izy mandra-to inona moa dika zany hoe mandranto zany ohatrany hoe mandrato fianarana mitady vola mampiasa vola zany dikany hoe mandrato eto ampiasao ny vola nomeko anao ampiasao zay ny dikany tsy maintsy ampiasaina zay nomeny ny tompo misy iry zay manao hoe natalenta na fahaizana na saina zay rehetiko ampiasaina dia voninahitra tsisy avy amitsy reny fa niza ozy anao reny no ndraminy tsika reny fahaizana mampahalalana talenta avy amin'ny tompo tsy misy fandeferana mihitsy eto ry havana tsy nandeferan'ny tompo mihitsy ny olona zay tsy nampiasa ny talentany fa zay le teny hoe nitsily ananana aza dia ny sorona aminy rehefa tsy nampiasainy zany ny afara tamin'ny fanomezana ny fahaverezana mandrakizay moa zany tsarovy ry havana fa ny fanjaka ny lanitra dia tsy miankina amin'izay vitantsika kory tsy maintsy iseho zany ny mahampanjaka ny Jesosy zany tsy maintsy ho tongo zany na alevinao ny talentanao na ampiasainao tsy maintsy tongo zany fa zaranao aza ny tompo manome anao talenta manome anao vola fahaizana fahalalana mba hahafanao mandray anjara mampiroborobo zany fanjakan'Andriamanitra zany maniraka atsika Jesosy Kristy maniraka atsika hiasa izy aza mba ho isan'izay olona mpandevy talenta ry havana malala aza mba ho isan'izay olona tsy mampandroso ny fiangonan'Andriamanitra ry havana malala aza mba ho isan'izay mandevy talenta ka hijery fotsiny ny hafa aprisika ny hafa fa tsy mba handray anjara aza mba ho isan'izay mamila fila
ny asan'Andriamanitra satria ve mana talenta ianao, satria ve manam-pahaizana ianao, satria ve manana voly ianao, manana tanjaka ianao, dia mila filan'Andriamanitra ve nomeny ny tombo atsika izany na ampindraminy antsika izany avana molana fantaro fa ny talenta omen'Andriamanitra atsika dia sy azontsika amin'izao fa nomena antsika izany tokony ampiasaina izany hanomezana voninahitra an'Andriamanitra, hanitarana ny fanjakan'Andriamanitra eto amin'izao tontolo izao. Tena tsy antsika izany ny vola eto fa farantsa nomena antsika izany, tsy antsika ny arena fa rantsa nomena antsika izany, ampiasaintsika mandra-pihavin'ny tompo. Tsy atsika ny talenta fa mindrana fotsiny antsika. Koa ampiasao ravana malala, ampiasao araka ny tokony ho izy izay nomen'Andriamanitra anao, nomen'Andriamanitra ianao. Ampiasao araka ny tokony ho izy, anomezana voninahitra an'Andriamanitra izay rehetra nomenanao. Nomena atsika, ampiasaina ho an'ny fanjakan'Andriamanitra, na ny volana, ny fahaizana, ny fahalalana sy ny sisa maro samihafa. Ampitomboy izany izay le mandra-to, mandra-pihaviko, tsy manam-pahataperana, tsy misy fetra ny asan'Andriamanitra. Mandra-piveryn'ny tompo sika dia asain'ny tompo miasa trany, miasa mafy, miasa tsara ho an'ny tompo, satria izany nandrahana atsika. Tsy fitena loatra ny hoe efa be mivitako hoe aleo za mba akaina amin'izay. Ny asan'Andriamanitra mandraka izay zany. Raha mbola nomen'Andriamanitra ianao hery sy tanjaka, fahasalamana, vola sy harena, anompoy an'Andriamanitra fa hanadina anao ny tompo amin'ny andro farany. Aza mba ho isan'izay mandevona talenta. Zay moa le matetiky fa 220 nalevony le talenta. Tiany ianao nalevo. Eto izy dia nataon'ny tao anaty mosoara le izy mifonosiny. Aza mba isan'izay mandevo talenta. Sao dia voalevona mandrakizay any amin'ny maizina ka hitomany sy hikotry ny fiany. Zay le voalaza eto. Fa fantatr'Andriamanitra ny olony ry havana malala. Fantatr'Andriamanitra ny olony. Matotsika hitokisany omeny talenta dia fantantsika fa afaka mampiasa izany. Zany le olona folo ireo samy nomeny. Misy nampiasa, misy ny tsy nampiasa. Ho antsika vahoakan'Andriamanitra ry havana malala, ho antsika zanak'Andriamanitra, mba misy tokoa ve tena mba anantanan'Andriamanitra zavatra ve sika? Inotsika ve fa tena misy dikany ny fisinao eo anevy ny fiangonana, misy dikany ny fisinao eo anevy ny fianakaviana, anevin'izao tontolo izao? Tena azon'Andriamanitra anantenany zavatra ve sika? Satria nomeny talenta hampandroso ny fiangonan'Andriamanitra, hampandroso ny fanjakany. Fahatelo farany ry havana, Jesosy Kristy mpanjaka mitsara ny olona araka ny asany avy. Mitsara ny olona araka ny asany avy. Ny andiny ny 12 noho ny tafaverina izy rehefa nandray fahefana anjaka dia nasainy nantsona ke ho an'ny izany mpanompo nomeny vola izany mba hitana izay vola azony tamin'ny fandrato. Tsy maintsy verina ny tompo isika teo na andevo talenta ianao na hiasa ianao na tsy hiasa, tsy miandry an'izany akory ny tompo rehefa ho avy izy, tsy maintsy tonga izy. Fa zavatra roa no hitantsika eto, azona valosoa ny fampiasana izay omen'Andriamanitra. Misy ten'Andriamanitra ambaran'ny apôstôly Paoly manao hoe zay afafin'ny olona no zay afafin'ny olona no jonjaina. Ary marina zany amin'ny fotoana rehetra, zay afafin'ny olona no jonjaina. Jesosy eto ry havana dia nametraka fomba fitantanana izay ekena eran'izao tontolo izao. Dia zao zany, zay mahomby, zay mahavita zavatra tsara dia omena toerana iandraikitra asa lehibe kokoa. Tsy hoe promotion moa zany, misonitra. Rehefa hita fa mahatoky ianao na omby ianao dia asonitra ny toeranao. Zay le hoe tia ny tompo ny talentanao, tonga folo nampitombony azy dia ny tombo tsara zany izy, tsara zany mpitsara mahatoky. Natoky tamin'ny tselo indrindra ianao dia manapa
tanàna folo zay mahomby de mena toerana zany ngery avana midikany hoe zay manana de anina ozy izy anantrany tsy manana de nikely ananana azy de isorona aminy zany efa tsy mahay mitantananao de nikely anananao azy very zany le farantsakely nasorona taminy nomena an'ilay nanana be ataka zany rehefa mahay mitantana de mitombo ihany ny eo an-tanana fa tsy mahay anao kely ananana votsitra ndray zany nomena toerana vola zeto fa hita fa naomby lay ny asa tsara nomena toerana izy satria nahatoko tamin'ny jely io moa tsy toerana ho an'ny namana ho an'ny havana tsy zay ny araikitra lehibe tarak'izay misy ny hoe toerana ho an'ny havana ry anina ihany no tafiditra amin'ny toerana io e fa ho an'izay voaporofo fa naomby tamin'ny zavatra notantanany tsisy risrisany an-danitrany zay mahomby zay nampiasa ny talentany zay niasa mafy ho an'ny tompo dia mahazo toeram-boninahitra izy mampirisika ny afy zany mampirisika atsika ezaka aomby zany fa zay le toetretony hoe zay mahomby de mahazo toerana tsara zay tena miasa ho an'ny tompo nampitombo ny talentany de nomena Andriamanitra toeram-boninahitra izy fa ny tsy nampiasa zay nomeny tompo kosa de mahavoaheloka mandrak'izay zany tena ahitan-doza ny tsy fampiasana ny talentany zay nomena Andriamanitra ry havana amin'any tahaka an'ilay tolony misy olona moety hoe zay de tsy manaiky hoetin'iny lehilahy iny ozy izy ny andininy faefatra amby folo eto ny vahoaka ny nakalaza azy na alala azy ozy nampitolona teny nanaraka azy ka nanao hoe tsy manaiky anjakany iny lehilahy iny zahay tsy manaiky anjakany mahavoheloka koa zany tsy manaiky ny olona andrain'ny Kristy ho tompo sy mpamonjy azy mahavoheloka koa zany mpanompo ratsy fanahy vola azy eto mpanompo ratsy fanahy zay nandevona ny talentany na hoe napriminy tao anaty mosoara fotsiny lay volany mena azy fantatra anao fa ohatr' zao tandremo ry havana tandremo fa misy olona tahaka zany toko ve mpanompo ratsy fanahy ka mpanompo kamo tsy te hiasa mpanompo tsy te hisahirana mpanompo tsy te handray andraikitra azo natao nge ozy naperaka tany amin'ny banky fotsiny vola de nitombo azy tany fa naninona ny tsy nataonao zany tsy maintsy ampiasaina ny talenta zay afafin'ny olona notsinjaina tandremo ry havana malalo amin'ny tompo tandremo aza atao atsirambiny aza atao atsirambiny ny asa napetraka ny tompo taminao fa izany ny tsarananao tandremo ry havana aza variana mitsaratsara ny hafa fa jereo aloha ny tenanao tena miasa ve manao asa fanimpona ve anao zany natao fahaditsony ty lehilahy ty ny hoe fantatra ianao fa olona mila voatsiary maka zay tsy napetraka ao midida zay tsy nafafinao Jesosy ndray ny tsaratsarainy ny mpanjaka ndray ny tsaratsarainy amin'ny zavatra tsy mariny fa tsarovy ry havana samy ho tsaraina amin'ny asany isika tsirary avy samy ho tsaraina amin'ny asanytsika amin'izay napetraka Andriamanitra atsika mpanefany tompo ve anao diakonina ve anao mpampianatra sekolady ve anao kristianina tsotra ve anao fa isika rehetra samy nomena Andriamanitra talenta ampiasaina ho azy zany samy ho tsarainy zany misy rehefa oka zay tsy nanaiky anjakana dia voatsara koa izy vola azy eo lay sazenjana be miatra aminy ny andininy fahafitam-boropolo ireo fahavaloko tsy manaiky anjakako ireo de ento aty ka vonoy eto anatrehako izy sary ny fahafatisana mandrak'izay zany zay miatra amin'ny olona tsy nanaiky anjakan'i Jesosy Kristy misy olona tsy manaiky an'i Kristy Jesosy ho mpanjaka misy olona tsy manaiky hanjakan'i Jesosy Kristy eo amin'ny fiainany fa zao no izy na anaiky ianao na tsy anaiky ianao tsy maintsy ho avy ny tompo iseho amin'ny mahampanjaka azy tsareo vo avana eto amin'izao tontolo zao ange ny kristianina ihany no manaiky an'i Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ho mpanjaka fa mivahana hafa tsy mandray an'izany fa zao ny tsareo fa samy andray ny valonasa ny tsirairay avy zay manao ny tsara ho any amin'ny fiainana mandrak'izay fa zay manao ny ratsy kosa ho any amin'ny fahaverezana ry havana eto amin'ny tompo ho tsain'Andriamanitra
araka ny asantsika. Tsarao ny tenanao, dinio ny tenanao, tena ny asa ho an'ny tompo tokoa ve ianao, sa mety variana nijery ny hafa, ny asa tsy nataony ny hafa, fa ny anao ve vitanao tsara. Inona nampiasainao ny volany men'ny tompo taminao, nampiasainao tamin'inona ny tanjakao, ny fahaizanao, ny fahalalanao. Ilainy ianao, ilain'ny tompo ianao ampitombo ny talentanao. Ry havana rehetra amin'ny tompo, mpanjaka atsika Jesosy Kristy, mpanjaka atsika izy, arao ny teniny, ankatoavany sitrapony, ampitomboiny talenta izay nomeny ianao, fa fitiavany ianao, mbola ialanenina ankehitriny, mbola tsy tonga ny farany, manio ny fotoana mety, ahafahana manapa-kevitra, mba tsy hatra amintsika dia ny fitambora-polo manao hoe ento atika vonoy, eto anatriako. Sitrak'Andriamanitra ho very ny tsirairay avy lavana malala. Tiany sika mba ho voavonjy. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra ho aminao ny fiadanany. Amen.